miarabantsika rehetra zany a tonga soa eto amin'ity orinasa madastile ity. Le orinasa madastile zany a dia orinasa foroninay a tamin'ny taona folo sy roa arivo teto Madagasikara. Ny zavatra ampiasainay ato zany a dia manamboatra zavatra rehetrarehetra avy amin'ny akora rafia, satria le rafia zany a ohatrany hoe io zavatra io zany tena mampiavaka amin'ny Madagasikara eratany. Io rafia io zany a dia karazana akora, karazana ohatrany hoe palmier. Tsy mandoto ny tontolo iainana izy io satria ny tahony ihany ny ampiasainay, fa ny fotony a mbola afaka maniry tsara sy mbola afaka mamokatra isataona. Io akora io zany a no tena ampiasainay ato amin'ity orinasa ity a dia ahavitana zavatra tsara be sy mahafinaritra be sy zavatra isan-karazany be da be. Ato aminay a ny akora miainga voalohany a akora miainga amin'ny rafia, vita avy amin'ny rafia ty ty ny rabanina, misy rayure izy de misy unis, de ty materiel voalohany ty amin'ny resaka trasazy de manao découpage a koa tsy maintsy ponsena le izy, de vita amin'ny ponsazy a de afaka tapahana amin'izay le izy rehefa mahazo angle, de afaka hosorana lakôly amin'izay izy avy eo. Rehefa maina ny kôla de alaina le rabanina teo, rehefa maina izy de apetatsika amin'le rabanina. Miforiporitra de tsy maintsy pasohana amin'ny akoranjika foana, afaka dekopena de dekopentsika amin'ny kitera le izy. Manala an'le cook fil tsika, rehefa vita tsara montage a zay tsika vao mankany amin'ny mijeriny qualité, zay vao finosina ny ambalena ny entana, zay vao afaka ondrana. Atao atao amin'ity atelier ity moa zany naharaka zao sary atsika zao de manapaka ty zavatra ity, ity no atao hoe ikona. Izy ity ara-malagasy tsy de fahita firy, efa mandalo eto amin'ity masinina ity izy ity a de tapahana manome refa arakaraka izay ilaina, mety ity arakaraka ny alavany zany miankina amin'ny tiroir ao anatiny, misy deux, misy quatre, misy trois tiroir, fa ity hitantsika ity aloha zao de mbola amin'le quatre tiroir. De rehefa tapaka eto izy ity a de mandalo atao amin'ny sisotezy ato aloha tapahana manome an'ity forme zigzag ity. Ty zavatra ty zany a alaina voalohany de asorina le bordure amin'ny sisiny ity manko, de avy eo asiana lakôly de apetraka eo ambony rabanina izy rehefa avy eo, de amin'ny farany izy manome ohatra ity. Voalohany indrindra mandray carton de mandrefy, de refesina aloha ny devant'le izy a de manome ohatra izao, de rehefa vita ohatra izao izy a de lavahana esorina daholo ireo ampovoan'ireo de manome ohatra izao, de zarazaraina ireo de alaina ny rabanina de finosana tsirairay amin'ny rabanina. De amin'ny farany izy a maka tady kely aloha après alohan'izay, tapatapahany tady kely io a de montena tsikelikely izy, de amin'ny farany a manome ohatra izao. Ny tanjonay moa zany ato anatin'ity orinasa ity a de ny ampisondrotra sy ampahafantatra ny asa tanana malagasy sy mba hanampy a ireo mpanao asa tanana malagasy a sy ampahafantatra amin'ny Madagasikara eratany.